Manolotra ny arahaba tompoko. Indro atolotra anao ary ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Amin'ny ankapobeny aloha dia mbola hitoetra any amin'ny faritra avaratra atsinanana iny hatrany ny varatraza. Izany hoe andrahona na andrahona mitsitokotoko, izany mety arahana orana malefaka izay any amin'ny morontsiraka. Ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina ny andro na dia andrahona na andrahona mitsitokotoko aza izay ho an'ny afovoan-tany ny takariva na ny alina. Mety hisy herijika ihany hisiana orana tandrifin-drahona indraindray ny ilany atsinanan'i Ihorombe sy Matsiatra Ambony manodidina ny tendrombohitra Ankaratra ary any Bongolava ny manodidina ny distrikan'i Fenoarivobe. Ny maripana kosa tsy misy fiovana aloha fa dia saika mbola hafana hatrany ato anatin'ny 3 andro. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny aty amin'ny faritr'i Melaky, Sava, Analanjirofo ary Atsinanana, raha mety arahana orana malefaka izay aty amin'ny manodidina ny Antalaha sy ny morontsiraky ny faritra Atsinanana. Ny faritra sisa rehetra moa maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona vao maraina ho an'ny afovoan-tany. Raha ho an'ny tolakandro indray dia saika maina aloha amin'ny ankapobeny manerana ny Nosy mihitsy. Mety arahana orana malefaka izay indraindray aty amin'ny morontsiraka Analanjirofo sy Atsinanana iny. Raha ny maripana voatombatombana ho amin'ny rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny 10 ka hatramin'ny 14 degre eo ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, raha hananika hatrany amin'ny 25 na 26 degre ny maripana ambony indrindra. Morontsiraka Atsinanana izao dia eo anelanelan'ny 15 ka hatramin'ny 20 degre ny maripana ambany indrindra, raha ho tafiakatra hatrany amin'ny 27 ka hatramin'ny 29 degre ny maripana ambony indrindra. Morontsiraka Andrefana moa dia hanevokevoka be hatrany, manodidina eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 21 degre ny maripana ambany indrindra, raha hananika hatrany amin'ny 31 ka hatramin'ny 33 degre ny maripana ambony indrindra. Andao hojerentsika indray ary ny vinan'ny toetry ny andro ho an'ny alakamisy. Mety hahazo orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Ihorombe sy Matsiatra Ambony, torak'izay ihany koa any amin'ny distrikan'i Fenoarivobe. Ny afovoan-tany moa dia andrahona na andrahona mitsitokotoko, torak'izay ihany koa ny any Sava sy Analanjirofo any. Ny faritra sisa rehetra dia hibaliaka be Ingabemasoandro na andrahona vitsy. Raha ny maripana amin'izay, Tsy misy fiovana firy aloha fa dia manodidina eo amin'ny 10 ka hatramin'ny 27 degre ho an'ny afovoan-tany, mananika hatrany amin'ny 33 degre izay ho an'ny Boeny sy Sofia. Andao hofaranantsika amin'ny vinantoetry ny andro ny zoma ary izay andrahona hatrany na andrahona mitsitokotoko ny afovoan-tany ny takariva na ny alina, arahana orana tandrifin-drahona izay ho an'ny manodidina ny Taolagnaro sy ny tendrombohitra Karatra. Ny faritra sisa rehetra dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana voatombatombana, ny zoma izay dia mety hananika hatrany amin'ny 26 na 27 degre hatrany ho an'ny afovoan-tany, raha toa kosa ka 33 degre ny any amin'iny faritr'i Boeny sy Sofia iny. Dia izay indray raha ny vinan'ny toetry ny andro, ny tenako kosa manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!